Tsy normal daholo ny fomba fiarahana aminy, tsy normal mitsara. Amen. Hitanareo, mahatonga ny olona milatsaka mitsara ao amin'ny sainy, tsy mahafantatra ao anatin'ny fitarihan'ny fanahy izay ny fahamarinana goavana be ny amin'ny fiainany maha kristianina azy. Ndao tsika hisaina kely. Ary indro aho manendry anao, hoy izy Andriamanitra, zao andro anio izao, tonga dia miaraka mivavaka, hanam-pahefana amin'ny firenena, ny fanjakana, hanongotra, hanjera sy handrava sy handrodana ary hanorina sy hamboly. Ary tonga tamiko indray ny tenin'i Jehovah. Avy eo amin'izay Andriamanitra aloha niteny, Eny e, mainka be aza hoy izy Andriamanitra, dia tonga saina izy. Dia hoy izy, hoy izy tamiko, Jeremia, inona no hitanao izao? Hitanareo? Manontany ohatran'ny amin'i Joba izy hoe, ny masoko amin'izay no mahita. Mahita vision ve ianao aloha? Toy izany, rantsan-kazo mahatsiaro, raha adika, ny amygdala no ataon'ny Hebreo hoe hazo mahatsiaro, satria mamony alohan'ny hazo sasany, izany hoe mahita meloa ve ianao fa tsy aoriana vao milaza fa mahita? Mahita meloa ve ianao? Izany hoe tsy amin'ny saison fa mahita vokatra, mahita, andao tonga mahita volana alohan'ny biby ve moa ianao? Somary enjehina ao. Mahita ve ianao? Alléluia! An? Latsaka izy fa mahita amin'izay izy. Ouh! Vao nahita amin'izay, courage Andriamanitra. Toetra efa tamiko marina ny ahitanao azy. Mahatsiaro amin'izay aho. Izao aho vao hanatanteraka ny zavatra noteneniko amin'izay. Ka ny zavatra tenenin'Andriamanitra tsy tonga eo amin'ny fiainan'ny olona mihaino an'Andriamanitra fotsiny, fa olona miaraka amin'Andriamanitra, mamo amin'ny teniny, miaina amin'ny zavatra lazainy, miandrandra azy ary matoky azy. Ary hitako fa misy an'izay olona izay eto Ambanarivo. Misy an'izay olona izay hoa eto Ambanarivo. Aleloia! Ka Andriamanitra efa vonona hanao zavatra tamin'i Jeremia. Fa Jeremia no nanondrana niala tsiny, nanohatra hoe tsy vita izany. Fa jereo, vaovao mahafaly, raha vao niteny Jeremia hoe mahita izy, dia hozy Andriamanitra hoe, ho ataoko ilay izy. Firy ny mahita no any hariva fa hitsangana amin'ny malemy aho, ny matimaty rehetra ho velomina aho, ny taova tsy misy ho misy amin'izay aho, izay mitony mampahory anao hifarana amin'izay. Firy ny tena mino an'izany fahamarinana izany? Mba tsangana ka hanaona koa androany hariva. Tiako ianao hiorakoraka mafy be ho azy. Izy nanao ilay izy! Izy nampitanga ilay izy! Izy nanatanteraka ilay izy! Fa dia hafa mafy ah! Ay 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 ay! Ouhouhou! Haleloia! Haleloia! Ty amin'izay ny antoko. Hehe. Misy mametra-panontaniana anakapo dia ho valiako ilay izy. Izao ny fanontaniana tonga aty amiko dia nitaitra nareo izay tsy nametraka akory. Valiako ihany ilay izy. Zao ilay fanontaniana mipetraka, a ahoana pasteur a, ny antoka ahatonga anao hiasa ampiasaina ao anatin'izany fon'Andriamanitra izany? Ahoana? Voalohany a, zavatra faran'izay tsotra, mila tonga saina fotsiny ianao. Ahoana no mahatonga miteny hoe mila tonga saina ianao? Efa nanome antsika ny finoany Andriamanitra tamin'ny fahateraham-baovao. Jereo fa ireo mpanompon'Andriamanitra lehibe rehetra teo alohanao dia nahatsapa ny fisian'io tanteraka tao aminy. Korintiana faharoa toko fahefatra, andininy fahatelo ambin'ny folo. Io finoana io tsy finoana volenao avy amin'ny fandraisanao teny fotsiny ao anatinao, fa mila tsapanao fa finoana noraisinao avy amin'ny Fanahy Masin'Andriamanitra. Izay no mahatonga an'i Jesosy nilaza, Mila mahatsapa tena ianao fa manana an'io finoana io ao anatinao. Manana ny finoana Andriamanitra tonga tsara talaiza-po. Dikan'izay, nandray ianao ary conscient tsara ianao fa ao ilay izy. Paoly malala, Paoly Apostoly, ao amin'ny Korintiana faharoa, toko efatra andininy fahatelo ambin'ny folo, dia hoy izy Paoly, mahatonga ahy hoy izy Paoly, miaina amin'izao fiainana surnaturel izao. Ny ahitanareo an'ireny vokatra be dia be mitranga teo amin'ny fiainako ireny, Zahay manana ny fanahy amin'ny finoana dia miteny, raha nareo koa manana an'izany dia mitenena! Vakiko ilay baiboly, raiso ny baiboly nareo. Raiso ny baibolinareo. Ao Korintiana faharoa, toko fahefatra. Ny andininy fahatelo ambin'ny folo. Tsika eto manao hoe Amen. Hovakiko ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Ary satria, hoy Paoly, manana. Ah! Eh, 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 eh. Henoina e! Ary satria manana. Ah! Ny valin'i Paoly, ilay nanontanian'i. Jesosy tamin'izany, Paoly namaly azy, Manana hozy izy Paoly. Ha! Manana izany fanahy fo, fanahy fo. Tsy niteny izy hoe manam-pinoana aho, fa hozy izy, ananako ilay fanahy finoan'Andriamanitra tany amin'ny Genesisy. Ay, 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 ay. Mba tokony tsy notana izy ireo. Dia hozy izy, manana izany finoana izany indrindra izahay, araka ny voasoratra hoe, Nino aho, ka dia niteny. Dia nino koa izahay ka dia niteny. Dia niteniteny izy hoe, Raha mino koa nareo dia mitenena. Aleloia! Dia ndao tsika hijery e! Tsy mbola vita an'izay. Io fanahy io, io fanahin'ny finoana io dia nomen'Andriamanitra ho tonga fanomezana ao anatinao. Korintiana voalohany, toko faharoa ambin'ny folo ny andininy fahasivy, hoy sisa ny Baiboly, Ary ny sasany nomena fanomezam-pahasoavana. Ooh! Henjana ity Jesosy ity a! Tena grave ianao Fanahy Masina. Tsy hisaotra anao mihitsy. Lalina lova, ataovitovy. Cobra sy taratasy. Ary ny anankiray finoana. Amin'izany fanahy izany ihany. Ny anankiray finoana avy amin'izany fanahy izany ihany. Hitanareo? Avy amin'ny fanahy ilay finoana. Inona izany no ilaina alohan'ny hariva? Ianao zakan'ny fanahy fa tsy ianao hiezaky ny. Alléluia. Alléluia. Woo! Hey! Hey! Inona e? Inona e? Inona ny ilaina androany hariva? Ny ilaina androany hariva tsy ianao miezaka mino amin'ny fomba ahoana no antsiviako ny tanako. Raha ianao izay olona izay dia eo ianao no raisina androany. Fa izy izay, fanomezana avy amin'ny Fanahy ilay izy, ary Fanahy no manome an'ilay izy. Hoentin'ny Fanahy fotsiny ianao vao miteny aho sy mikomandy miaraka amin'ny hery, satria reko mavesatra ato anatiko androany hariva fa izay tenenin'ny vavako androany mitranga eo no eo daholo. Aleloia! Ka rehefa eo mitory eo ilay izy, aingan'ny Fanahy Masina amin'izay ianao, tonga dia full, ay ay ay! Ianao ilay feno iny amin'izay! Tena mianara Jesosy amin'ny fomba tsotra, ahinjiro ny tananao, piu. Velona ny matimaty ireny, manjavona ny fifontosiny. Firy aloha mino an'izany? Petera rahalahy, Petera, Petera apostoly, ao amin'ny Asan'ny Apostoly toko fahatelo. Andininy fahenina. Fa hoy Petera, Izaho tsy manana volafotsy. Izaho tsy manana, mbola manana ihany io an! Izaho tsy manana volafotsy. Izaho tsy manana volamena. Volamena izany. Fa izay ananako. Ha! Hozy koa ry Paoly, manana izy. Petera koa nijoro, izaho koa manana. Androany hariva izaho koa manana. Manana! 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 Ataovy amin'izay tenao manana! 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 Avelao! Manana! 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 Ay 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 ay! Manana! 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 Haleloia! Ho! Fantatrareo, za raha vao kendakenda eny tsy matory tena. Zay mahatonga tsy manao cravate foana. Toujours cool. Haleloia! Satria tsisy anaovako an'izany. Ohatra mampime be an. Tsy ratsy akory ny mikenda. Miala tsiny rahalahy fa mahafatifaty be ianao amen. Miala tsiny amin'izay mikenda rehetra. Mety. Fa za tsy mahazo aina raha vao mikenda. Za fotsiny izay. Ohatr'izao jereo omaly e. Niezaka nanalitika akanjo. Mandeha miaraka amin'ny botte sy ny tiaga be. Fa tonga dia androany soloko tennis. Alléluia! Amin'izay afaka mitsambikina. Za zao na raha olona aty eto ary tsy afaka naka an'azy zany. Malalaka fa.